avec Yes. C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. Un vrai pro, c'est qu'un outil change tout. Stayer, précision, puissance, performance. Fabriqué en Espagne. Manulcianoni vovó. Poisson vovó man patanjaka. Proxayan. Manulcianoni vovó. Hoverina ny fampanantena ny Andrajoelina amin'ny famahana ny olana zotra an-dalamby fianaratsoa kôtesta amin'izao fotoana izao. Ny FCE izay nambara fa tsaraina ny taona 2024 saingy tsy niandry ela dia nikatsondray. Famitahana ny vahoaka malagasy ny tsy fisian'ny tatitra mazava sy mangarara mikasika ny fitakiany ireo nosy malagasy taorian-dinika tany Paris ho ny mpamakafaka raharaham-pirenena. Fanambarana miisa 3 hatreto no nivoaka manoloana ny fametrahana TVA 20 isanjato amin'ny zanabola laina rehefa mindram-bola any amin'ny banky, tranga izay mampirorosaina ny vahoaka sy ireo mpisihatra ara-toekarina. Tobin-tsolika maro no tsy nisy solika teto Andrenivohitra Androany, isa misedra olana ireo mpitatitra indrindra ny taxi brosy izay tara fianganany ankamaroany. Anovelany lazany ampiato amin'ny ampahany ny fandefasana fitaovam-piadiana ho an'ny Ukraine ny Etazonia omaly, ilaina ny mitahiry ny fitaovana ho an'ny miaramila ao aminy ka antony fanapahan-kevitra. Ny antsiprian'izay. Fotoana ny fampilalamba avao eto amin'ny fitalavitra kolo fa tena ny araba tombo klasy tombo vavy manasa anao ihany koa. Anaraka ny antsiprian'izay tony mazatra matoa andatsoratra vetrany nondeha nokafana ny fiarahana amin'ity ala ity. Miverina indray ny fampanantenana izay nataony Andrajoelina makasika ny zotra an-dalamby fianaratsoa kôtesta amin'izao fotoana izao. Io FCE izay efa nampanantenainy fa ho hatsaraina ny taona 2024 saingy tsy niandry ela dia nikatso indray. Matoa andatsoratra. Manoloana ny olana isan-karazany lalovan'ny firenena malagasy amin'izao fotoana, hita sy tsapa fa atao kilabao tanteraka ny tombotsom-bahoaka. Nanalavitra ny Madagasikara izany antsoina hoe fanjakana tsara tantana, firenena demokratika sy tany-tandalana izany. Miavery hatrany izany hoe fanajana ny zo maha-olona, ny zo iaina am-pitonina sy ny zo aneho hevitra ankalalahana. Tsy ao anaty laharam-pahamehan'ny mpitondra fanjakana intsony izany hoe sosialim-bahoaka, fa lany amin'ny oeraoera sy ny aingitraingitra ny volam-bahoaka. Mahazo vahana ny famoretana amin'izay samy joro sy maneho hevitra, ary lasa fitaovana fampiasa-kery amin'ny vahoaka ny mpitandro filaminana. Androany, ny tantenana atao fianaratsoa indray ny filan-kevitry ny minisitra, ary hijanona ao an-toerana mandritry ny 3 andro ireo fahefanam-panatanteraka sy ireo delegasiona mafonja miaraka amin'izy ireo. Mitohy hatrany ny fandaniam-bolam-bahoaka izay tsy misy mangarahara ny fandaniana mikasika izany. Voalaza, ary isan'ny songadina tao anatin'izany ny filazan'ny Andrajoelina fa tanjona lehibe apetraka amin'ity tao-piasana ity, ny fanavaozana tanteraka ny tambazotra an-dalamby FCE mampifandray ny fianaran-tsoa sy manakara. Voavaozina avokoa ny lalamby na ny fiaran-dalamby ary koa ny fitaovam-pitaterana rehetra ho ao amin'ny fenitra vaovao mifanaraka amin'ny fitakian'ny vanim-potoana. Raha iverenana ny zava-nisy, ny volana Novambra 2024 no tonga tao fianaran-tsoa. Ny ray tamin'ireo lokomotiva miisa 3 nafaran'ny fitondram-panjakana ho fanarenana indray ny fitaterana an-dalamby eo amin'ny zotra fianaratsoa kôtesta na ny FCE. Tamin'izany fotoana no efa nampanantenaina fanarenana sy fanatsarana io fitaterana an-dalamby, mamelona ny faritra tsy nanany fianaratsoa io. Raha ny atotanisa azo, manodidina ny roetsy ireo tantsaha miankina amin'ny fisian'ny masinina, izy ireo izay any amin'ny toerana tsy tonga ny fiarakodia. Ny taona 2024 nanolotra vagon miisa 12 ho an'ny FCE ny firenena Suisse. Tsy niandry ela, nisy olana ary tsy niodina ny FCE, ary tsy niandray karama ihany koa ireo mpiasa ny taona 2024. Isan'ny olana nosedraina tamin'izany ihany koa ny hoe maty lava ny lamasinina, tara vao miainga amin'ny ora voatondro, tratra alina ny mpandeha, maty any am-pandehanana ny masinina sy ny maro hafa.
nanomboka ny volana janoary 2024 ny ato nandritra ny volana maro ny fifamoivoizana an-dalamby nampitoy ny fianaran-tsosy sy manakara. Niverina indray izany fampanantenana izany amin'ny ity taona 2024 ity. Fampanantenana tahaka ireo fampitomboana ny herinaratra eto Madagasikara izay resana matetika kanefa tsy misy vahaolana hita mivaingana eo anatrehan'izany. Andrasany indray araka izany ny vokatra ity fampanantenana vaovao nataony Andry Rajoelina ity. Matoan-datsoratra izay fa faritra 5 zao no nanatanterahana ny filakevitry ny minisitra saingy tsy hita mazava. Vokatra azo avy amin'izay fitetezana ny faritra maro izay hanaovana filakevitry ny minisitra amin'izao fotoana izao ho ny mpanao politika izay nanaovana fanadihadiana androany ho an'ny Front de Libération Nationale manokana. Tsy vahaolana ny filakevitry ny minisitra amin'ny teti-faritra toy izao ary mandany volam-bahoaka ihany koa kanefa tsy misy vahaolana mazava na izany ho an'ny faritra nanaovana ny filakevitry ny minisitra na ho an'ny firenena amin'ny ankapobeny. Ny filakevitry ny minisitra izay any Fianaratsoa amin'izao fotoana izao. Faritra miisa 5 izay no efa voatetiny Andry Rajoelina amin'ny fanatanterahana ny filakevitry ny minisitra saingy tsy hita hatreto izay tena vokatra mazava. Fandanimpotoana sy fandanimbola fotsiny ihany no ataony fitondrana hoy ny filohan'ny Front de Libération Nationale androany. Raha milaza ny gouvernemanta fa vahaolana ny fanatonana ifotony afantarana ny marany ny vahoaka dia izay no atao hoe gouvernemanta tsy misy fahavononana hoy ny nambarany. Mbola tsy tonga eo amin'ny fanjakana akory dia tokony efa manana ilay atao hoe projet de société. Ho an'ny Front de Libération Nationale tokoa ireny hoe filakevitry minisitra mitety faritra ireny dia tena fambanimbola fotsiny ireny. Raha milaza ny gouvernemanta na ny filoham-pirenena fa mba hahafahana mahita akaiky kokoa ny zavatra miantra amin'ny vahoaka ny fotony, ny fahavoazany vahoaka ny fotony, dia izay no atao hoe gouvernemanta na fitondram-panjakana tsy niomana. Satria ny fitondram-panjakana izany dia mbola tsy tonga amin'ny fitondram-panjakana akory ianao dia efa manana n'ilay atao hoe projet de société. Izany hoe nahafantaranao fa misy zavatra miatraika amin'ny firenena io, misy zavatra tsy mety amin'ny firenena io, ary misy zavatra tsara ho tohizana amin'ny firenena io, dia efa nananao izay projet de gouvernement izay. Fa ny fampiarana azy na ny exécution izay no ataonao izay mahatonga anao ho ao amin'ny toerany atao hoe exécutif izany. Tsy mangarahary ity fitondrana ity amin'ny fitantanam-bola hoy ny nambarany. Maro ireo fanitsiana tokony atao ao anatin'ny loi de finance ary anisan'izany ny fitetezam-paritra andanim-bola tahaka izao izay tsy tafiditra ao anatin'ny loi de finance teo aloha araky ny fanazavana trany. Ho an'ny Front de Libération Nationale nge ity fitondrana ity dia tsy mangarahara mihitsy amin'ny fitantanam-bola satria fantatsika tsara fa nany loi rectificatif momba ny loi de finance ary teo tsy nisy. Zay tokony hisy zany satria ianao nge rehefa manao loi de finance dia tsy hoe iny vinavina nataonao iny nondeha ho tanteraka atsaka izay andavany. Ary marobe ireo vola hafa taorianan'iny zany nampidirinao ary misy fandaniana hafa taorianan'iny nataonao. Dia izay mahatonga an'le hoe rectifiena le izy atao ao anatin'le rectification de loi de finance zany. Dia ireny hoe fifindrafindrany ny gouvernemanta mandeha mivory à gauche à droite ireny tsy prévu reny tamin'ny loi de finance teo aloha dia tokony hoe rectifiena le loi de finance zany. Efa nitoetra hatry ny ela teo amin'ity fitondrana ity ny tsy fahalalana ara-politika sy ny tsy fahampianatra-kefa. Efa misy ny toerana natokana ho an'ny filakevitry ny minisitra na ny filakevitry ny gouvernemanta ary ny fanapahan-kevitra raisy ny mpitondra fanjakana dia ny fanapahan-kevitra natokana ho an'ny firenena malagasy hoy ny nambarany. Efa 12 taona nitondrana izao i Andry Rajoelina. Tsy mbola hita izay fiovana tsara ho an'ny Madagasikara. Firenena latsaka andavaka tanteraka no hita, sekoseko no betsaka. Famitahana ny vahoaka malagasy ny tsy fisian'ny tatitra mazava sy mangarara mikasika ny Îles Éparses. Taorian'ny dinika faharoa izay nitanterahana tany Paris fa 30 ny volana Jona lasa teo ho ny mpamakafaka raharaham-pirenena androany. Misy ny olana ary fampiasonana ny vahoaka ny serasera miely momba ireo fitakiana nataon'ny délégation malagasy izay tsy mbola misy ofisialy hatramin'ny androany raha ny fanazavana trany. Tsiary Rasoarvelo.
roa andro aty aoriany fifampidiniana momba ny nosy malagasy tany Paris. Tsy mbola misy fampitam-baovao ofisialy iraisana amin'ny vizotry ny dinika teo amin'ny délégation malagasy sy frantsay. Afanginana izay maneho tsy fitovian-kevitra sy tsy fisiany mangarahara ho ny mpamakafaka raharam-pirenena raha naneho ny heviny manoloan'izany. Zava-dehibe ny tatitra ofisialy sy ny fanambarana mikasika ireo hevitra iombonana sy ireo tsy fitoviana ka raisina ho famitana ny vahoaka malagasy ny tsy fampafantarana izany raha ny fanazavana. Rehefa misy zany ataontsika hoe fihaonana hoe négociation ohatran'ireny firenena anankiroa dia misy ny atao hoe communiqué conjoint. Communiqué iray ihany zany no avoakan'le négociateur dia misy hoe reto ny tambarana dia reto tsy ny fanarahana, zay zany fipetraklay izy. Dia zao indray ny dingana manaraka. Matoa izy tsy misy zany dia misy ny olana. Dia ny gasy zany mamoaka an'izay tiany ambarany fa tsy araka tsy voatery reny mihitsy ny zavatra fandehan'ny resaka tany fa resaka communication politique ny ataon'ny délégation gasy dia ohatran'ny tena hoe niady mafy izy fa ny fijeroko an'io tady amitapitaka fa co-gestion ihany no fandehan'io. Matoa zany tsy samy mamoaka communiqué miaraka amin'ny frantsay satria amitapitaka ny gasy aty atoerana zany ny tanjona satria vazava moa afaka ofitahany satria enregistreny iny ka le izy mampalahelo any zany le izy satria tena tsisy mangarahara dia tsy mazava zany ny zavatra nataony zareo tany. Tsy adikevitra any Madagasikara ireo nosy malagasy raha ny lalàna iraisan'ny pirenena. Tokony nentina avy hatrany teo anivony fitsarana iraisan'ny pirenena araka izany ity raha famerenana tanteraka ny nosy malagasy eo ambany fiandriana pirenena malagasy ity raha manana finiavana maro ny Andry Rajoelina raha ny faneho-kevitra hatrany. Tokony tsy mandany fotoantsika amin'ilay co-gestion. Tsika zao raha raisitsika fotsiny zany tamin'ny taona 7 tamin'ny volana décembre tamin'izay fotoan'izay nivoahan'ilay fanapa-kevitry ny Nations Unies hoe atsika io nosy io. Hatramin'izay ka hatretotsika tsy nitory tany amin'ny fitsarana iraisam-pirenena. Zany teny hoe mila mitory amin'izay tsika amin'ny fitsarana iraisam-pirenena ohatrany nataony Maurice nampiverina ny Chagosany nitoriany Mauricianina izy ary rehefa nitoriany Mauricianina izy dia naveriny aingana amin'izay ny Chagosy nakaty amin'ny Mauricianina. Inona tsy jorotsika ohatran'ny Mauricianina tany kely io ary samy joro. Tsika gasy tany be ity miaraka amin'ny vahoaka BDP io tena tsy samy joro. Misy lâcheté zany aty amin'ny fitondrana gasy, misy lâcheté aty amin'ny milieu intellectuel gasy. Tsy ny fitondrana ihany fa manam-pahaizana gasy koa ary lasa ny fitondrana ny mpitondra gasy aloha efa lasa. Mbola lasa koa manam-pahaizana gasy. Zareo ne mahay an'izany zavatra resako zany fa zareo zany miaro an'le tombontsoa kely manokana laloviny amin'ny frantsay. Ny sasany zany 8 cm, ny sasany nazahoana visa amin'ny ambassade etc. Zany ne mampalahelo hoe tombontsoa manokana zany ny rovana ankehitriny fa tsy ny tombontsoa ny firenena. Tsy ho azon'ny Madagasikara ireo nosy malagasy ireo raha mbola mizaka izy ho pirenena frantsay Andry Rajoelina. Very fotoana amin'ny fifampiresahana tsy ahita mbokatra isika fa madihana tandrazana ny fanafisafon'ny fitondrana ity raharaha ity izay mbola mamofopofona fiara-mitantana ho etra ny Serge Zafimaova. Famitihana n'orinasa mpanjakana malagasy ny fanaovana n'orinasa JIRAMA ho société. Mafy ny raharaha JIRAMA samy miziriziry amin'ny fanapa-keviny fanjakana sy ny tambabe ny mpiasan'ny JIRAMA manoloana ilay sata vaovao ny JIRAMA napetraky ny fanjakana lasa ho société anonyme commercial. Ny mpiasan'ny JIRAMA izay tsy manaiky ny ilay sata vaovao ity ka iroso amin'ny fitokonana raha tsy miverina amin'ny fanapa-keviny ny mpitondra. Tsy vahaolana velively hanarenana ny orinasa JIRAMA ny fanovana izany ho société anonyme commercial fa famonoana ny vahoaka famitehana ny orinasa mpanjakana ho ny filohany Antokotroka androany. Paikady politika atao amin'ny fomba ankolaka ny ao ambadik'ity JIRAMA atao société anonyme ity fa ny atongavana amin'ny privatisation na fanomezana ho tantaniny tsy miankina ity orinasa mpanjakana ity no tanjony fitondram-panjakana raha ny nambarany hatrany. Rariny noho izany raha mihetsika manohitra ity sata vaovao ny JIRAMA ity ny mpiasa manoloana ny tsy fahombiazany fitantana ny mpitondra. Mety ho tombotsoan-drareo zany le resaka resahana hoe raha hoe sorona amin'ny asan-drareo na hoahena ny isan'ny mpiasa dia andetsika tsy eritreritra fotsiny hoe tombotsoan'le mpiasan'ny JIRAMA irery ihany zay fa manahoana koa zany ny enjeu économique sy ny amin'ny lafiny ara-tsosialy raha sanatriaviny vava tsy mihetsika tsika rehetrarehetra tsy hanampy ny mpiasan'ny JIRAMA ka lasa ho privatiser tanteraka ohatran'ny Solima, ohatran'ny banque, sahirana zany tsika rehetrarehetra indrindrandrindra ihany koa raha mieritreritra décollage économique tsika ahoana moa zany mieritreritra tsika hoe ampandroso
ny toe-karentsika nefa na ny angovo ary amin'ny alalan'ny orinasa jirama dia eritreretina ilay mpitondra fanjakana ho privatisena dia hozy hoe io anjarany vahoaka malagasy no mijoro mba tsy hahafahan'ilay mpitondra fanjakana mamita tanteraka n'ilay processus zany a ahafahana ny privatisean'ilay jirama. Misy ny vahaolana ary azo atao tsara ny manarina ny orinasa jirama fa ny mpitondra ankehitriny no tsy manana finiavana politika noho ny tsy fahaiza mitantany Andry Rajoelina. Filana fototra ilain'ny vahoaka malagasy ny jiro sy ny rano ka andraikitry ny fitondram-panjakana no mametraka vahaolana maharitra. Tokony ametra-pialana ny mpitondra rehefa tsy mahavahaolana fa mijaly ny vahoaka potika ny seha-piariany olona. Ahoana moa no ahafahana mamelona n'ilay orinasa jirama raha mbola fitaovana tsy manjary satria ny ankamaroan'ilay groupe ampiasain'ny orinasa jirama any misy groupe tsy mandeha akory misy groupe fidina lafo satria manino misy amin'ny fitondram-panjakana amin'ny mpitondra fanjakana misy amin'ireo lay aty amin'ny secteur privé miray petsapetsa amin'ny fitondram-panjakana mampiditra ataontsika hoe fitaovana efa tsy efa tsy mandeha akory ho ampiasain'ilay orinasa jirama zay ho fain'ilay orinasa jirama lafo tsy maintsy alona io fa n'ilay fitaovana na tsy mandeha ary eny ataoko hoe question na volonté politique io raha tiana ho arenina ilay orinasa fa tsy misy tsy tafariny zany fa omeo ny mahay azy ny fitantanana n'ilay orinasa jirama dia ireo le teknisianina malagasy ireo zany afaka mahany olana. Efa nompitiany Andry Rajoelina ny orinasa mpanjakana Air Madagascar izay niafara tamin'ny famarotana mandeha amin'ny kilao 6 ireo fiaramanidina Airbus A340 miisa roa. Ity indray ny orinasa jirama izay botika tsy mety tafarina noho ny tsy fahaiza mitantany mpitondra ankehitriny ho hiatrany ny fanazavany. Andrasana ny toy ny hetsiky ny mpiasa, andrasana ihany koa ny vahaolana maharitra amin'ny herinaratra sy ny rano mampitaraina ny mpanjifa. Ilana tsiny fa tsy maintsy nalefa avetrany izay fanadihadiana izay noho ny fahatapahan-jiro misesesy etỳ amin'ny fobe toerany Kolo TV FM amin'izao fotoana ampitana mivantana ny fampahalalam-baovao zao. Fa fanambarana misa 3 hatreto noho nivoaka manoloana ny fametrahana TVA 20 isanjato amin'izana-bola laina rehefa mindram-bola any amin'ny banky amin'izao fotoana izao. Voalohany fanambarana ireo banky, ny faharoa ny anisitra ny fitantanam-bola ary teo ihany koa ny avy amin'ny DGI mampirorosaina ny vahoaka sy ireo mpisehatra raha toe-karena ny tsy famoahana ny tena marina mikasika ny raharaha amin'izao fotoana izao. Misy fanazavana raha toe-karena sy fomba fampianana lalàna tsy mitombina anatin'izany ho ny mpampianatra pikaroka izay nanaovany mpanao gazety fanadihadiana tamin'ity andro an'ity Tojondrina Tahiry. Misavoritaka ny saim-bahoaka indrindra ireo nindram-bola manoloana ny fivoahana fanambarana misy eo amin'ny fanjakana sy ireo banky ary ny DGI. Ireo banky izay nanao fanambarana voalohany fa ny 2 Jolay lasa teo no miatra miaraka amin'ny effet rétroactif. Nilaza indray ny minisitra tao aorian'izay fa mbola ao anatin'ny fifampiresahana amin'ireo fikambanan'ny banky matianina hatramin'izao ary milaza fa tsy azo atao ny miverin-dalana amin'ny lalàna efa nolanina fa miatra amin'ny fotoana ampiarana ny lalàna fa tsy miatra amin'ny tany aloha. Namoaka indray ny DGI fa mbola isy ny fanambarana ofisialy avy amin'ny governemanta izay hitondra fanazavana ny momba ny fampiarana ny fepetra io. Nentany ny DGI ny banky rehetra voakasika amin'izany iandry ny fahazona ireo fanamariana. Eo ampiandrasana izany misy fanazavana ara-ekônomika tsy mitombona ataon'ny fanjakana. Hoy Denis Alexandre Lainiric. Zavatra iray mazava hoe maha TVA azy dia tsy ny entreprise no mandoa azy fa ny consommateur. Zay ny fandrehany amin'ny entana rehetrarehetra vidintsika io rehefa misy TVA dia ny consommateur ny mpanjifa zany no mandoa azy fa tsy ny banky. Iny angamba aloha somary gaga ihany nisy zavatra communication nivoaka hoe tsy ny mpanjifa ny banky no mandoa azy fa ny banky fijeriko azy tsy marina mihitsy zay raha TVA ny anarany. Zay nefa nisoratra anatin'ny lalàna mazava ho aizy zany fa amin'ny intérêt bancaire zany zay alain'ny banky dia tsy maintsy ho ampidiriny ao ny TVA. Tsy maintsy ny consommateur finaux foana ny mandoa ny TVA. Zay ny anankiray. Araka ny fanazavan'ny ministra no teren'ny FMI safidy Madagasikara na amin'ny varotra rano no akana netra na amin'ny zana-bola very na amin'ny findramam-bola any amin'ny banky ka naleon'ny Madagasikara ny safidy ity farany. Nampitony ny vahoaka ny ministry ny fitantanam-bola fa tsy misy fanapahan-kevitra ara-ketra raisina amin'ny fomba tampoka sy irery fa iaraha mandinika amin'ireo mpiara-miombonantoka iraisam-pirenena. Eo ambany fanaraha-maso ny gendarme financier international isika amin'ny fitantanam-bola. Ankilany, ahoana no hitranga
raha tsy nisy ny fanambarana nataony ny banky iny fa lasa ohatrany hoe polémika le izy a vijeriko azy satria tsy mazava ny fomba nanazavana azy na ny mpitondra fanjakana akany amin'ny teny hoe mbola tsy fantatra tsara ny modalité a entina ampiarana azy fa mbola misy resaka ifanaovana miaraka amin'ny banky zay somary mahagaga satria efa mipetraka ny lalàna dia tokony hiatra mazava tsara ny principe généraux des droits hoe ny lalàna tsy tokony rétroactif dikan'izay a somary misy mahagaga ihany le izy satria raha efa tafiditra tao anatin'ny marina le izy a tsy tokony ny andro hoe efa ty amin'ny atsasataona ty a vao mahafantatra ny olona mazava tsara fa ny lalàna tokony fantatry ny olona rehetrarehetra suppose eo izy le ministre zay fa na izany zany a izy moa ny olona ataontsika hoe mpandrifa tsotra ka andeha hijery hoe inona daholo ny ao anatin'ny loi de finance fa tokony mazava hoe ny fanjakana no manao ny loi de finance dia tokony manazava amin'ny olona hoe retoreto daholo ny disposition ao anatiny ao rehefa niteraka faneho-kevitra sy fanakianana ny fanazavana ny voalaza ny teti-bola-panjakana nanambara indray ny ministra fa isy ny adevitra atao amin'ny lalàna efa lany mipetraka ny fanontaniana hoe tsy ny adevitra sy ny fifampiresana ve ny mialoha vao tokony rosa amin'ny fandaniana ilay lalàna sy ny fampiarana azy tsy misy vokatra azo tsapain-tanana tamin'ireo tetikasa azy fifanarahana no soniavana teo amin'ny Madagasikara sy Émirats Arabes Unis. Tsy misy ny mangarara eo amin'ny fifandraisany rotony tahoan'ny mpamakafaka raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao. Mampiahiany mpanara-baovao ihany koa ny fahitana ny zanaky ny filoha mitondra ny délégation arabo manao fijidihana samihafa eto amintsika amin'izao fotoana izao ny antsiprian'izay. Niteraka resabe sy ayay tato ato ny fiparitahan'ny sary maneho ny zanaky Andry Rajoelina miaraka amin'ireo manam-pahefana ambony sy mpandrarava amin'ny Émirats Arabes Unis. Fantatra ihany koa fa nisy fitsidihana nataon'ny zanaky ny filoha sy ireo arabo tany ambony dobo Apidabe Moramanga voatsilakory. Tranga izay mampametra-panontaniana ny amin'ny mety ho fampifangaroana ny tombontsoa manokana sy ny raharaham-panjakana. Nivadika ho raharaham-pianakaviana ve ny fiainam-pirenena, mpanelanelana, mpanolontsana manokana ve, sapisehatra ara-toe-karena amin'ireo fifandraisana amin'ny Émirats Arabes Unis ny zanaky ny filoha. Takina ny mangarara sy ny fanazavana mazava momba ny andraikitra tena sahan'io zanaky ny filoha io amin'ireny fiorana sy fifandraisana ireny, hoy ny mpamakafaka raharaham-pirenena. Ny olona manao ny fifampirarahana rehetrarehetra dia tokony olona avy amin'ny manana taratasy fanendrena mazava tsara hoe masovo ve izy diplomate ve izy chargé de mission avy eo anivon'ny ministère ny raharaham-bahiny ve fa tsy hoe zanaky ny filoha tsy misy manakana zanaky ny filoha ataony ny fanendrena dia azony zanaky ny filoha atao zay fa le izy tsy misy fanendrena tsy fantatra efa maromaro any ny olona nitako hoe inona marina ny andraikitra ny zanaky ny filoha satria tsika republika raha manana andraikitra ofisialy izy dia ampafantaro zay dia tsisy manenjika anay io satria nisy firenena matanjaka teto tamin'ny fotoanan'ny Kennedy dia ny fianakaviany no ao anatin'ny kabinet sy ny tena atao hoe conseiller akaiky azy tsy olana zay sady misy vokatra tsara koa fa ny antsika tsy fantatra hoe manana andraikitra ve sa tsy manana inona le vokatra andrasana aminy ahafahana hoe tena navita tokoa na tsy navita le hatramin'ny nanomboan'ny fiampitoam-piasana faharoana Andry Rajoelina ny sesisesy ny fiaonana sy ny fifanaovatsiny teo amin'ny Madagasikara sy ny Émirats Arabes Unis. Niazakazaka ny fanokafana sidina mivantana mampifandraina Antananarivo sy Émirats Arabes Unis. Tsy mbola hita mazavatra amin'izao izay tena vokatra sy tetikasa mivaingana nateraka ireo fiara-miasa sy fifanarahana ireo. Tokony apetraka ny mangarara amin'ny fifandraisana misy eo amin'ny fanjakana malagasy sy ny Émirats Arabes Unis. Tsy fantatritsika mihitsy hoe inona le tena fifandraisana ho atsangana miaraka amin'ny Émirats Arabes Unis. Za tsy mandaa hoe tokony ifandray na tsy ifandray tsy hany fa mila atao carte sur table zao avy ny tombontsoa tokony ho azon'ny Madagasikara amin'ny Émirats Arabes Unis. Mety hanondrana ve tsika sa mety hanafatra sa misy fiara-miasa hafa ihany koa maika ny fanokafana ny sidina efa nametra-panontaniana ny rehetrarehetra hoe misy sidina mivantana miala eto Madagasikara makany tsy le fisiany sidina ny olana fa ny antony nametrahana azy satria Madagasikara manana firenena mifampiraharaha mifandray ara-barotra be kokoa noho ny Émirats Arabes Unis ohatra hoe ny Chine zao amintsika miteny zao Chine zay tena hoe anisan'ny mpiara-miombona antokara-barotra voalohany amintsika tsy misy sidina mivantana dia izany zavatra tahaka izany no entina mamaritra hoe inona le tombotsoa inona le tena antony le fifandraisana zay vao atsangana le fifandraisana.
fametrahana toby mpamokatra herinaratra avy amin'ny masoandro manana tanjaka 50 megawaty any Moramanga no natao serasera farany mikasika ny fiaramiasa amin'ny Émirats Arabes Unis sy ny fanjakana malagasy entina mahana ny telestasy eto Madagasikara. Mametra-panontaniana ireo mpanara-baovao raha tena ho tanteraka tokoa ity tetika izay ity, zaho sahala amin'ireo tetika samaro izay very anjavony tsy araky ny nampananteneny Andry Rajoelina. Isan'ny raha mbola misarika ny sainy maro ihany koa amin'izao fotoanany hoe efa ho folo taona izao no naharenesana ny orinasa Green Madeleine andrarao amin'ny osakatifatra amin'ny androany. Tsy fantatra ny hoe iza ny tompony andraikitry ny orinasa. Tranga tsy mbola nisy ny hoe orinasa manana ny lazany anofany tany malagasy mandritra ny taona maro nefa tsy fantatra kory ny mpampiasa vola sy ilay mpandraraha anatin'izay. Raha madio sy mangarara tsy tokony ho afenina ho ny firaisamonim-pirenena eo anatrihan'izay. Ankoatra io mitaky fionana ny databatra boribory ihany koa ny mponina sy ny firaisamonim-pirenena manoloana ny fiazakazaky ny toe-draharaha. Andy antoerana andao arantsika ny fanampanazavana mikasika izay. Ary mangataka izy nisiany latabatra boribory miaraka amin'ny orinasa Green Madeleine mba ahafantarany mazava sy ifanakalozany mivantana amin'izay olona ambony toerana eto amin'ny firenena mitarika ny orinasa Green Madeleine. Iraka samy mihafa foana mantsy ny mpiara-miombona antoka avy ao Nosbe no alefan'ny orinasa miresaka mponina tamin'ireo fotoana vitsy nisiany fifanakalozana. Ary milaza trandro manam-pahefana ao Nosbe fa ny manam-pahefana ambony any Antananarivo ny tompo-teny farany momba ny raharaha. Ny fitakian'ny mponina omena tsindrom-pamanokana eto dia ny fitakian'izy ireo hiaraka amin'ny mpahilalana sy teknisianina manam-pahaizana maromaro. Izay izy no hifidy azy, izy mponina. Rehefa tonga ny fotoana hanaovana ilay latabatra boribory, mba tsy ho irery ny solon-tena fokon'olona ka tsy ho voafitaka na voafandrika sanatria manoloana ny orinasa izay tohana mpitondra fanjakana amin'ny fomba matanjaka. Somary maika ny tokony androna fotoana hanaovana ilay latabatra boribory io satria mitombo ny loharanom-baovao ahenoana fa ny 17 volana septambra ho avy izao no tsy maintsy miala ny olona ao Nosakaty. Mampitombo ny tebotebon'ny mponina ny fahenoana izany avy amin'ny olona maromaro eo manodidina azy. Izay ihany koa no hoentsika amin'ny vetivety ao anaty tokafohy. Mbola maro ny fanadihadiana azy vaovao misongadina mbola hoentina aminao rehefa avy eo. Santionan'izay ny zava-misy manodidina ny asa-mpanjakana amin'izao fotoana izao ihany koa ny fanorenana manodidina ny fasana mangatokana hany mahajanga isan'ny tranga miavaka ihany koa fanadihadiana miavaka hoentina aminao. Amin'ity an'io ity aza misaraka aminay ary ao anatin'ny tapany faharoa no anarantsika ny antsiprian'izay. Du bon lait, une crème onctueuse. La vie, ça se dévore comme un kiwi. Miresaka foana isan'andro isan'ora araroty ireo tolotra mora misy izay ilainao rehetra sady efa misy antso SMS no misy mega tsindrio aingana ary ny dièse 322 dièse manomboka amin'ny 1000 ariary monja. Chafuza kwa minea atsiarova kuwakain tiki vo mandenga masuanu. Pour la prochaine fois, Big Crystal, le stylo toujours fiable.
grâce à NetMontre 25 000 et ses 4,5 Go, t'as plus de data pour plus de fun. 4,5 Go de net à utiliser à tout moment, quand tu veux, où tu veux. Et c'est toujours à 25 000 arrière seulement. Tape vite le dièse 322, étoile 8, dièse. Cosmos se déplace à l'intérieur de la City Event à côté de Super U. Plus spacieux, plus de choix pour mieux vous servir. Électroménager, meubles, TV, audiovisuel, téléphonie, fitness, décoration, outillage, instruments de musique et bien d'autres encore. Ne ratez pas notre offre spéciale ouverture du 10 au 13 juillet. Avec des remises allant jusqu'à 50% sur certains produits uniquement à Cosmos La City. Vous avez bien entendu, jusqu'à 50% de remise sur certains produits. Et c'est uniquement à Cosmos La City Event à côté de Super U. Cosmos, votre partenaire de confiance. Ora di qua, basso fiolese. Fa inona ty ny olana? Aiza laha teo? Tsy velona lesy le fiara. Taraiky indray le batery. Raha nefa teneniko foana hoe batery Bionix ampiasaina e. Tsara kalitao, tapitra hatreo pan. Bionix, le batterie maharitra tsy misy fetra. Mikolana nga? Tsy mazaka indray le batery nefa mivadika ho teraka. Mila makany amin'ny hôpitaly haingana izay. Ndao fiarako aloha ampiasaina ary e. Batery Bionix ampiasaina. Tsy manary anao mitotro tsarotra. Ho antsika matianiny eo amin'ny sehatry ny fitaterana, manandanja lehibe ny kalitaon'ny bateria ampiasaina mba ampirindra tsara ny asa. Bionix, bateria misy karazany ho an'ny fiara rehetra. Bionix, matanjaka sy maharitra. Ino ma lesy an-tagnany lahy? Ty, brox lesy. Ino? Brox lesy. Ino koa ma lesy izany? Boisson vaovao mampatanjaka. Misy energy drink de misy cola. Mety amindry sady mety amilay. Ino agnarany? Brox. Mahazonda, yeah, mahazonda. Zay mila boisson, mahazonda, yeah, mahazonda. Zay mila boisson, mahazonda, mahazonda. Zay mila boisson, mahazonda, yeah, mahazonda. Ame parole, Brox Sayan. Des équipements abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Anohizana ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao amin'ity alay ity, hiteraka tranga tsy ampozina eto amin'ny firenena ny fanaovany fitondrana amin'izao fotoana tsinitsiny ireo mpiasa-panjakana. Hoy ny Confédération des syndicats des agents de l'État malagasy, tsy nisy fisondrota-karama ny taonany maro ary mpiasa-panjakana anjatony ihany koa tsy nisitraka ireo karama sy tombotsoa samihafa izay tokony ahositrahany raha ny zava-nisy tao anatiny 5 taona farany. Olona saina no mitaritra ny antsiprian'izay. Miamafana ny toedrana amin'ny fampandehanana ny asa-panjakana ankapobeny sy nanivon'ireo departemanta ministerialy isan-tokony manoloana ny fanaovana tsinotsinona sy endrika atsindry azo lena ataon'ny fitondrana amin'ireo mpiasa-panjakana. Ny vidim-piainana tsy mitsahatra miakatra nefa ny karama efa ho efa taona izao tsy nisy fisondrotany. Eo anatrehan'izany manatrangan-javatra hipoka tampoka ny Confédération syndicats des agents de l'État malagasy. Sala mitsotsoro mamba isarahana mihitsy ty resaka ataoko ty satria zavatra nisy nandritra n'izay 5 taona zay fa zavatra hitako sy tsapako de feno fijaliana indrindrindrindra ny arabolan'ny mpiasa-panjakana. Tena mampalahelo ny mpiasa-panjakana amin'izao tsika miteny zao. Tsisy fisondrota-karama, tsy fantatra hoe inona ny antony manahoana sy manahoana zany zavatra zany. Fa raha hoe ny mpiasa amin'izao de tena efa ambivotra sisa no mitazona an'zareo hoe inona ny tokony atao, iza ny tokony maninona, aiza saiza ny tokony lalana andehanana. Ny afafy de tsy maintsy tsinjaina. De reo namana rehetrarehetra reo za fa maheno misy zavatra miodina any ambadika any. Ataon'ny mpiasa mpanjakana efa henoko zany. Miodina moramora any ambadika any zany zavatra any. Ary efa hita amin'ny masoko zany. Fa aloha ranga zany zavatra zany tena teneniko eto hoe
rehefa ohatra ka tsy afaka manova zavatra sy manova zavatra tsara de aleo samy notsarainy ny tantara eto ny tsirairay. Mpiasam-panjakana madinika, mpiasam-panjakana ambony hatramin'ireo efa nisotro ronono anatin'ny fahasahiranana avokoa amin'izao fotoana ho iatran'ny fanokevitra vokatry ny fomba fiasan'ny mpitondra. Andeha ny grevin'ny polisy, grevin'ny greffier, grevin'ny admin, grevin'ny paramètre, niezaka foana izahay eo amin'ny syndicat mandefitra mandamina zavatra rehetrarehetra. Ny zavatra misy nefa amin'izao fotoana izao na de présidentna syndicat aho sany olona tompona ndraiky mpanjakana manafina taratasy andraisana karama na fenony zareo io taratasy kio zay fitorinana zahoako avis favorable teny ministère amin'ny fitsarana. Rehefa avy eo indray le any amin'ny primature amin'ny teny hoe efa nalefanay any ministère amin'ny fitsarana ny dossier anao resaka karama io 2021 vita io taratasy io jusqu'à zao io afenony zareo aveziveziny zareo laingainy zareo. Be dehibe ny mpiasam-panjakana am'izao tsika miteny zao kinainaina mihitsy amin'ny zavatra ao amin'ny primature kasika mombany hoe ohatra ny adjoint d'administration ohatra ho mpiasa hafa iza nomination zavatra rehetrarehetra zany ve tsika no milaza fa hoe andeha any amin'ny fampandrosoana antsika nefa ny mpiasam-panjakana manao ny asany ara-dalàna ary afenitsika ny taratasy. Tokony ayaka lesona amin'ny zavatra efa nisy tany aloha ireo nampindramina ny fahefana ho iatran'ny fanokevitra tsy hitarany raharaha manoloana ireo olana mianjady amin'ny mpiasam-panjakana. Tobin-tsolika maro no tsy nisolika teto andrenivohitra Androany. Maro ireo mpitatitra tsy niasa na niasa fandrava tamin'ny fotoana tsy toy ny mahazatra. Ankoatr'izay tarafiangana ihany koa ireo taxi brosy makany amin'ny faritra raha tokony tamin'ny efatrora tamin'ny fitora arivo vao lasa ny azo ireo faritra maro raha ny zava-nisy tamin'ity Androany ity gabain loha. Tobin-tsolika samihafa tamin'ny toerana maro teto Antananarivo no tsy nahitana solika Androany. Vokatr'izay maro ireo mpamily tsy niasa fa tao ihany koa ireo mbola nanana tahiry kely niasa fa nametra fotoana sy toerana ny iasana. Za zao tsy nandeha mihitsy ny Androany tena tsy nahita solika ary fijaliana be le mitady solika lasa miteraka embouteillage le izy na zary zao tsisy karama entiko amin'ny vady aman-janako. Efa tena za taxi moto fa efa niteteziko daholo Antananarivo fa tena efa kelikely sisa ny olona manana carburant. Io nankizo mba nilahatra kely dia nahazo kely dia io nentina miasa indray aloha androany tontolo aloha vita ary nahazo 5 litre aloha zany dia zay no azo dia zay nitsitsiko mandraparivana any dia any aka mifidifidy lalana kely ale zao tsy sady mandeha le lavitavitra be tsony satria sao dia kely ananany indray ny lasany. Ny Androany zao toerana anankiefatra no hitako samy tsisy daholo. Ny tany gasoil ny misy fa ny essence tsisy. Dia rehefa tonga teto amin'ny toerana ity indray zao ny essence misy fa ny gasoil ny tsisy. Raha mitohitohy le tsy fisiana lasantsy mazava ho azy dia miampy indray zany tsy fisiana asa eto Madagasikara. Ankoatr'izay tarafiangana ireo taxi brosy avy ety andrenivohitra tsy mahatonga any amin'ny toerana tokony aleha ny solika tao amin'izy ireo ka tsy maintsy nanafatra avy any amin'ny faritra dia eny amin'ny toerana hifanenana na toerana mahalany ny solika no mijanona miandry izay nafarana. Ny emotra ora maromaro ny fiangana ireto fiara mankany amin'ny lalam-pirenena fa hivatra ireto. Tena le solika tena tsy ahitana mihitsy efa niodina hatrany rehetrarehetra tany zao Androany fa tsy nahita solika mihitsy. Dia efa manavatra avy any amin'ny Vatanana dia mifaneneny an-dalana vao manao gasoil efa miemotra be mihitsy. Amin'ny 7 ao zao vao départ avy ato anaty gara efa tokony amin'ny 4 tratran'izay daholo ny akamaroany zao. Zao aloha zao amin'ny 4 ny départ tenenina anay fa zao mbola tsy mampiakatra etana. Fa zay voyageur moa tsy mahay fa dia efa manao réservation dia mandeha dia miandry an'izay départ na mifiry satria efa hoe tsy maintsy mandeha. Araka ny loharanom-baovao dia misy fitakiana ankolaka ataon'ireo tobi-pitahiry solika rehetra manirana nosy nampihena ny solika avoaka ka miteraka izao olana izao. Andrasana araka izany ny mety ho tohin'izay. Mikasika ilay olana ara-tany eny Ambohimanambola mienjan-drony tady amin'ny andaniny sy ny ankilany amin'ilay antsoina hoe Sonedana na ao Ambohibato amin'izao fotoana izao. Ny andaniny izay efa nitondra mpandrefitany Pairany maraina teo izay tsy nekeny amponina teny an-toerana Gaeton. Andriatsilavo no mitatitra ny Antsipriany mikasika izay. Mitoetra ny disadisa mikasika ny tany antsoina hoe Sonedana na ao Ambohibato tafiditra ao anatin'ny komuna Masindray. Ny maraina teo nitondra mpandrefitany Paira sy mpitandro filaminana ny tompon'ny tany andrefy ny anjara-tany ny araka ny fanazavana. Izahay fitomenata anisan'ny mpantovo ao anatin'ny Sonedana io ary ny rainay sy ny reninay tena zana tany eto amin'ny tanàna Ambohibato sy Morarano
ka voapahany avy amin'ny anaran'reninay no alainay zay tsy makiny an'olona ary ny atony safidiananay an'ity fananaovana briky ty mba nakanay mba hisorohana le fiarahamonina fa mbola afaka maka koa zay indroa ao anatin'ny io ambony io zay dia anisan'ny mpamboly eo fa ro manarakarak' zany misy olona tsy haiko tamin'ny 2016 nandreberebe anay angataka ny tany io anefa tany titré io tamin'ny 1907 io anefa jereny-drala le anaran'le associé mpamboly de zany nalainy tao tsy tenerana tamiko le izy ary le association voalaza nangataka ny tany io olona efatra ihany zay no anatiny io satria zay manana tany io sisa zay olona hafa daholo mihitsy zay makiny anjara taninay fa tsy hoe maka ny tanin'olona zay. Tany manodidina ny 5 hektara ity asiana borina ity nilaza nefa ireo ankilany fa tsy manana io tany 5 hektara io ireo olona mifanilana amin'izy ireo zay nanamafy hatrany fa olona isan'ny mpikambana niaraka tamin'ny fokon'olona no nivatika ka niteraka izao disadisa izao. Manana tany anjara tany ao izy fa tsy manana 5 hektara ao zay ao anatin'ny tany misoratra hoe Soan'ny Danana titre 20723 bavy tao no nangalany an'io tany io. Lay olona maka lay tany dia lay président fokon'olona association miavitra ihany no nivatika tamin'ny vahoaka ary nivarotra sy maka le tany amin'izao fotoana izao. Marianay tona nefa fa io taratasy tany io dia fa ela dia ela nikarakarainay amin'ireo association miaraka amin'ireo association miavitra Kolorano izay. Nefa amin'izao dia misy olona milaza fa mahavita taratasy ao anatin'ny fotoana fohy dia mitondra an'ireo mpitandro filaminana manakana anay. Ary Marianay tona koa nefa fa tsisy be ny tanàna manatrika eto, tsisy be ny fokotany manatrika eto, ary zay reto mijoro eto dia tsy nahazo convocation hoe isanao fandrefesana tany ety. Raha ny fanazavany ireto mponina ireto niakatra fitsarana tena Botrabiby ity tany fanolanana ity omaly ka naemitra ny 15 volana Aogositra ho avy izao. Ankilan'izay nefa nanamafy ireo nitondra mpandrefy tany fa tsy tokony hisy intsony ny olana amin'ny fakana sy ny fisitrahana ny tanin'izy ireo noho izy ireo manana ny taratasy rehetra eo ampelantanana. Andrasana ny mety ho toyny no ireo mponina manamafy hatrany fa tsy anaiky hatramin'ny farany. Fanankalazana tamin'ity androany ity ny fety Masindampera sy Paoly teo anivony Université catholique de Madagascar. Mifanindran-dalana tamin'izay ny famoahany ireo mpianatra 720 nahazo mari-pahaizana Master 2 sady voaofana ara-panabeazana no nahazo fanazarana arak'asa izy ireo ho ny fanazavana Gabin Loano mitatra ny antsiprian'izay. Ny ena ny lentany fanabeazana ito amintsika amin'izao fotoana. Antony maro no mahatonga an'izany toy ny fiazakazan'ny mpianatra hahazo ny diplôma fotsiny fa tsy miezaka ny hahay, fa eo ihany koa ny faharatsiny kalitaon'ny fampianarana. Maro ireo fomba ahafahana miady amin'izany hoy ny tompona andraikitra eo anivon'ny sekoly ambony iray eto Madagasikara. Fanabeazana ara-panahy, fitaizana sy famolavolana ny mpianatra ho olombanona sy afaka hiatrika avy hatrany ny asa aoriny fa havitany ny fianarana. Ny fanofanana ny fampianarana zany saika lasa fanenjehana diplôma amin'ny ankapobeny. Fa izahay ihany koa no ezahanay eto amin'ny UCM mba ho ahitsy arak'izay tratra zany azana amin'ny lafiny rehetra no antopisian'ny Université catholique ny Madagasikara, eo ny ara-panahy, eo ny ara-batana, eo ny ara-tsaina ka tsy ny hoe maha-professionnel fotsiny mialatsiny amin'ny teny vahiny no anofanana an'ilay tanora eto na le mpianatra eto fa indrindrindrindra ihany koa ny mahamaty-anina sy ny hoe tediavin'ny asa fa tsy voatery hoe mitady asa. Porofon'izany dia tsy maina mitaha amin'ny université tsy miankina izy raha samy eto Madagasikara. Ary ny mpampianatra mpanabe eto ihany koa dia manana ny maha-izy azy na eo amin'ny sehatra ny fikarohana na eo amin'ny sehatra ihany koa amin'ny fampianarana sy ny professionnalisme ny fandrarahana zany. Fotoan-dehibe roa no hita teny amin'ity Université catholique eto Madagasikara ity androany. Tao ny famoahana an'ireo mpianatra 720 menadahy nahazo mari-pahaizana Master 2 mitondra anarana henikasy. Fa ny fanindran-dalana tamin'izay ihany koa ny fankalazana ny fetin'ny Masindampera sy Masindampaoly na fête patronale teo anivony ICM. Tontolon'ny fampianarana izay antrany fa manodidina ny fanadina mpanjakana BEPC. Antaranja siantifika no sarotra Europiadana tamin'izay fiatrehana ny fanadina mpanjakan'izay.
fanadinam-panjakana izay ny farana androany ho an'ny sokajy be raha toka mitoram-pitso maraina ho an'ny sokajy A. Rina fitiavana no mitatitra ny fanadidiny. Nivoaka sepitra ny akamaroan'ny mpianatra tamin'ny taranja siantifika niatrika ny fanadinana BEPC. Ny taranja matematika sy fizika no tena sarotra tamin'ireo taranja rehetra nanadinana. Azo irariana kosa ny taranja literaire toy ny malagasy sy ny taranja geografia. Ankoatra ireo efa nanaovana fampiarana tany an-tsekoly izay nivoaka tamin'ny laza adina, nisy ihany ny fanontaniana tsy nampoizina ny tranga-tany. Le matematika aloha sarotsarotra ihany fa tamin'ny malagasy teo amin'ny fitsipika angamba ny fitraradrafitra ny somary sarotsarotra. Ny géométrie zao ny anahy aloha ny tena tsy haiko, somary sarotsarotra le izy. Efa natao tany am-pianarana ihany le izy ka fa somary misy hoe sarotsarotra ihany na dia izany ary. Sarotsarotra ihany eny e, azo lasaina sady mora sarotra. Le matematika dia fizika dia tsy le nianarana, hita tany am-pianarana fa tsy tadidy. Ny hitako tena sarosarotra tamin'ilay izy zany matematika satria za ohatrany tsy dia mahay matematika amin'ny lafiny ray fa sisaka izay ohatrany mba azoazoko any. Deuxième cœur mondial dia industrie. Amin'ny lafiny ray aloha raha exercice atao andavanandro dia fa anisy tany le izy fa ohatra hoe resaka faradoboka dia tsisy. Vita androany ny fanadinana ho an'ny sokajy B. Raha toka mbola hitoram-pitso izany ho an'ny sokajy A, tsy karitra fa mihena hatrany ny fari-pahaizana ary mitotongana ny kalitaon'ny fampianarana noho ny tsy fanomezan-danja ny lafiny fanabeazana izay tsy lara-pahamiana ho an'ny mpitondra ankehitriny. Andrasana amin'ity fiafaran'ny herinandro ity na fiandohan'ny herinandro ambony ny valim-panadinana. Mirary fahombiazana trany araka izany ho an'ireo rehetra nanala ny fanadinam-panjakana tamin'ity taona ity. Fa misy samboaravoara ny toedra raha ao Belavanoky commune Milenaka distrika ny Toliara faharoa amin'izao fotoana izao. Misy olona ray milaza manana olona ambony anaty fitondrana, manakana ny fandaminana sy ny diniky ny fokon'olona mikasika andrarana voatifitra olona iray ny farany volana Jona. Mitaraina ary mitaky ny ijerena mikasika izay ny ray aman-dreny sy ireo olobe any an-toerana amin'izao fotoana izao. Bonhomme Élisée Kolo Toliara. Very hevitra ireo ray aman-dreny sy ireo olobe ao Belavenoky fa misy fikasana anelingelina ny kabary sy ny fampidiniana araka ny fomba nentim-paharazana amin'ny famahana ny olana fitifiran'olona ny tranga ny faraparany volana Jona teo. Olona iray milaza fa avy ao Toliara no mampikatso ny fifanarana amin'ny fepetra entina amerenana ny filamenina sy takina ny marina amin'ity raharaha ity. Anako iambeboko eo ty firy io. Milay amin'izay lafa nivoa anako lomay amin'izay mitoliky mahita an'io irevavo iny tifitsy azy. Ka lafa natao amin'izay ny volam-pihavana iato miantoky revavo hanifikifika anako. Niantoky feketira amin'ny lapitaly. Hibaboko olobe iandesiny hitarika nagnamiko. Avy amin'izao ny fitakian'iny kabary tsy vita rozy fa asisiny Joseline zao. Hoe rahay hialy fa tsy ho vita. Niatriky ny diny eto, niatriky ny remendreny eto. Ka ny mahakasika an'igny amin'izay lafa niavy ny zokin'ny revavo zay nanao action, zahay io tsy andohan'io. Fa ngao hialy andehananay zay andehananay. Kanefa n'izay miantoky io fery io. Igny moa lafa nitapiny zokiny atao ihany Richard io hoe hialy rahay fa tsy azo arvoa zao. Tapitra amin'izay eo, nanay olobe, namera ho nanao ndreo, la nandeha niongaka. Miantso ny tompony andraikitra maefa izy ireo, ijery ankaiky izao toe-javatra izao. Fagnatsirehanay, zao tomponanaky, olo tsy agnatin'ny kominina ito iato, roho iro itsangato. Kanefa olo toy namono olo ny tifitsolo. Mba tokony raha iato ro hanao disadisia hanao ny fahavitana iato fa tsy olo bakilavitsy agny ro hitsanga amin'ny kominina ito iato. Isan'ny sakana lehibe amin'ny fanadiadiana sy ny famahana aradinina ny raharaha ao amin'ny kominina Milenaky ny fitsabahan'olo-kafa amin'ny raharaha toy izao ka mitodika amin'ny tompony andraikitra sy ny fanjakana ireo olobe mitaky ny fandraisana andraikitra hentitra sy tsy mitanela.
avy any Toliara dia hiazo any Mahajanga maimaiky sika mihamaro ireo olona manorom-ponenana eny amin'ny manodidina ny fasana mangatokana ao Mahajanga amin'izao fotoana izao. Nidiny fotony ireo tompon-kavana amin'ny levina amin'io fasana io ny maraina teo nagataka ny analany ireo olona manorom-ponenana tsy ara-dalàna ao anatiny faritra misy ny fasan'izy ireo. Kolo Mahajanga. Mihamaro ireo trano miorina eto amin'ny fasany mangatokana ka mahatonga ireo tompon-kavana ny famotona tetỳ an-toerana ny jery ny fihitaran'ny fanorenana izay misy. Mahatsiaro voazimbazimba ny havan'ireo maty izay milevina eto amin'ny fasany mangatokana eo anatrehan'izao zava-misy izao. Ka miantso ny tompon'andraikitra voakasika izany eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga mba handray andraikitra izay tandrify azy. Nandritra ny fotoana izay nahatongavana ireo tompon-kavany maty eto amin'ny fasany mangatokana ity, niakatra ny maripana, nisy ny fifanazavana tamin'ny andaniny sy ny ankilany. Izy mahatonga taloha teo. Dia malahelo aka merina foana angamba tsy ilatsahan'ny ranomasonay eto amin'ity toerana ity. Ny fako maimbo boaka any amin'ny villa ara efa tsy rary ny aterinareo aty, efa nampitoviana amin'ny fako reo aty, efa niatra an'izany foana izay tompon-kavana. Amin'izao fotoana nefany olombelona mitovy aminazy no mandeha maniratsira anazy, mandeha manitsakitsaka anazy. Efa kitsahan-tany izy ao ambany ao, mbola kitsahana olombelona koa izy amboniny ao, asianao maloto izy ao. Efatra amin'ny taona 2024 no nanombohan'ny fanorenana trano fonenana teto mangatokana ity. Voatontonona ho anatin'ny fipetrahan'olona mpasana izao ny andraikitra sahan'ny komina Ambonivohitra Mahajanga. Le fanorenana trano ambony fasana no tsekenay rehetrarehetra olombelona zay manana razana milevona amin'ity fasana mangatokana ity. Ka noho izany moa zany dia eto moa zay mangataka ny fotoanam-panjakana maefa ny eto Mahajanga zay toko hoe tompon'andraikitra voalohany amin'ity toe-draharaha ity ny mba hanesorana tsy misy atakandro ireo olona zay manorina ny trano fonenana eny ambony fasana aty mangatokana. Faharoa, tsy manana atao taratasy izy ireo na dia ny ray aza. Ny manaraka an'izay efa azonay fa misy chef secteur, zay chef secteur ato amin'le secteur amin'le misy an'le fasana fa ny amin'ny secteur avaratra 1 bis no manome taratasy fanafisa-mety molaly an'ireo olona reo. Fa mbola miantso zay miantso iaho indrindrandrindra amin'ny Andriamatoa, mitodika amin'ny Andriamatoa ben'ny tanàna Mahajanga voalohany sy ireo olom-bofiteny olom-bofidy eto amin'ny faritra bony angambana mba hijery toe-draharaha ety amin'ny mahakasika ny fasana mangatokana tompo. Rehefa nanontaniana ireo mipetraka eto, vokatra ny asarotam-piainana tsy mahazaka ny alafo ny vidiny tany no antony mahatonga izy ireo niditra ety ampasana ka nanorina ny trano fonenana. Zay aloha misoratra amin'ny fokotany. Fa le hoe taratasy nidirana nipetraka teo tompoko dia ny fikambanana miara-mijoro satria zay tao zany efa fokon'olona maromaro dia nanangana fikambanana zay association miara-mijoro dia iny ny taratasy ny entinay fampiresaka tamin'ny commune. Mba mangataka hoe mba hiantrao ry izahay fa marary fa tsy fanininanay hipetraka aty amin'ny fasana fa nohony farifoana nohony tsy fanagnana fialofana. Lasa miara-mipetraka ato araka izany ny velona sy ny maty ka mampametra-panontaniana ny toerana misy ny soatoavana malagasy amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Ireny zany ny zava-misy amin'ny mangatokana Mahajanga amin'izao fotoana izao. Indray bava mikasika ny maresaka iraisam-pirenena. Laza ny ampiato amin'ny ampahany fandefasana fitaovam-piadiana ho an'ny Ukraine ny Etazonia omaly. Ilaina ny mitahiry fitaovana ho an'ny miaramila ao aminy ka antony izao fanapaka-hevitra ho ny fanazavana. Dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampirahalam-baovao any androany ankasitrany ianao nanarak'izay hatramin'ny farany mandra-pitafa ho amin'ny raha mipitso indray ary tombo kilasy tombo vavy veloma tompoko.
Poisson vovo mampatanjaka. Proxy vous a présenté Nivava. Un vrai pro, c'est qu'un outil change tout. Stayer, précision, puissance, performance. Fabriqué en Espagne. Vous a présenté Nivava. Pour vos séjours à Majunga, rien ne vaut la douceur de la mer, le coucher du soleil et l'hôtel Coco Lodge. Une étape de rêve à Madagascar. Vous a présenté Nivava. Avec Yes. C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.